Ny zavatra tian'ny mpianatra atao rehefa manao soutenance. Hoho. Be ny takomako ato de milaza daholo hoe sous côté. Souvent ny écouteko fa comédie de tonga de nikiteko. Be mitongo ato fe fa maivana jiaby de tsy nikotiko. Isako tonga eto sady no pepera fa zava-doza ao an-trano couteau. Ça peut dire. Iza ny anarana? Ah! Aleo aloha fanontaniana farany mihitsy e! Mampikorotana saina sahady manko zany. Bon, les jurys sont prêts avec votre encadreur, commencez. Bon, monsieur le jury, mon pote l'encadreur, chers spectateurs, bonjour. Teny gasy amin'izay manomboka eto. Izy ity zany tsy ataontsika lava. Akanjo ity mbola voaverina amin'ny tompony. Zavatra anatin'ity boky ity ato koa tsy haiko tsara. Azafady hoe. Aleo fanontaniana farany mihitsy. Ny thème-ko zany a dia mahakasika ny trou noir na koa hoe lavaka mainty. Pour mieux comprendre le sujet, andao aloha tsika hiresaka mahakasika ny lavaka. Maro be ny karazan'ny lavaka eto Madagasikara, ohatra hoe lava-trano, lava-piringa, inona koa? Lava-tay, inda. Donc cela montre qu'on maîtrise le thème. Donc ny trou noir zany a dia ny lavaka rehetra tsisy jiro. Maro be mihitsy izy io eto Madagasikara. Monsieur le jury, un lava-trano tsisy jiro égale un trou noir de la maison. Tout est dit. Ah, ary ny lava-bo eo. Calme. Bon, si tout est dit, misy zavatra ve tianao zaraina aminay jury na amin'ireto vahoaka reto alohan'ny fanontaniana? Ah, za zany tsisy an'ireny bonbonbon zaraina reny e, na ny impression an'ity boky ty ara mbola tantara. Fa andao antsika hijery ny demi-finale, misy ifandraisany amin'ny thème ihany io a. Fa chaîne firy zany no mandefa an'io e? Chaîne 2 ao amin'ny Canal Plus no mandefa ny match rehetra. Ataonao fotsiny re abonnement par vola de zay. Iny zao misy trou noir e. Iny koa misy. Za koa ohatrany nahita raha iny. Bon, aleo samy manao pariage e. Ataovy dépôt par vola. Ok, aleo ary hiditra amin'ny fanontaniana amin'izay e. Ok. Za misy. Anao teo niresaka mahakasika ny trou noir. Ok. De inona zany ny orientation mythologique et théologique sur la structure de réflexion nolazainao teo sur la restriction pédagogique amin'ny droit malagasy supérieur? Ah, question piège. Tsisy anaty boky ny valiny. Fanontaniana manaraka. Ah bon, lazao fotsiny ary ny caractéristique ny trou noir e. Ohatrany hoe handainga aminareo za raha hiteny hoe fantatro ny valin'izany fanontaniana izany. Ny tena marina anie ny forcena nanaovako an'ito thème ito e. Ka asaiko ny encadreur hamaly ny fanontanianareo rehetra. Monsieur le cadreur. Ah ok, tsy mila dinihina intsony fa 10 sur 20 ny note-nao. So before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. Fa maninona zany le ry no hafahany? Amin'izay mitombo ny isan'olona raisina amin'ny herintaona. Hein?